Izay ny amin'ny niveau 1 fanasaina manokana anatrika ny fetim-pirenena senegalesy ny filoham-pirenena malagasy mivady. Omaly no tonga tany antoerana ny delegasiona malagasy ary tsy farana izany fijidiana izany raha tsy ny 4 aprily ho avy izao. Teo izao irentsika indrindra ary ny akony izay dia ny filoham-pirenena Andry Rajoelina mivady any Senegal izay. Manatanteraka fitsidiana ofisialy any Senegal ny filoham-pirenena Andry Rajoelina mivady iraika amin'ny 30 mars hatramin'ny 4 aprily avy izao. Ny filoham-pirenena malagasy anisan'ny vahiny nasain'ny filoha senegalay Macky Sall anatrika ny fiainanany sy ny fankalazana ny 5/50 taona ny fetim-pirenena senegalay. Nialaty teo tamin'ny 4:20 tao Senegal no nikatona tao amin'ny seranam-piaramanidin'i Léopold Sédar Senghor tao Dakar ny delegasiona malagasy ka ny filoham-pirenena senegalay Macky Sall mihitsy no tonga ny tsena azy niaraka tamin'ny premier ministra ny Mohamed Diome sy ny mpikambana ao anatin'ny governementa senegalay. Tamin'ny fomba feno fifanajana no nandraisan'izy ireo senegalay ny delegasiona malagasy. Ny teratany mpilalavina hatra ao Senegal ihany koa dia nitsena ny filoham-pirenena ary nisy avy eo ny fihaonana fohy teo amin'ny filoham-pirenena malagasy sy senegalay tao amin'ny seranam-piaramanidin'i Léopold Sédar Senghor. Avy eo dia niazo avy hatrany ny hôtel King Thad Palace ny filoham-pirenena Andry Rajoelina mivady. Sambanizao i Madagasikara no voasa amin'ny fanatrehana fetim-pirenena i Senegal. Misy ny mpikambana ao anatin'ny governementa Tsay Christon miaradia amin'ny filoham-pirenena ny Senegal. Anisan'izany ny ministry ny fiarovam-pirenena, ny general de division, rakotony Rina Léon Richard, ny ministra ny serasera sy ny kolontsaina Lalatiana Andriatongarivo Rakotondrazafy, eo ihany koa ny sekretera jeneraly ny fiatidinan'ny repoblika Valery Ramonjavelo ary ny talevy fifandraisany resam-pirenena eo anivo ny fiatidinan'ny repoblika Anja Ramanampisoa.